SIAE manolotranao ny vaovao. Fifaliana indray no anolorako ny arahaba ho anao amin'izao takariva izao. Ampanajana ihany koa no anasako anao anaraka ny fampalalam-baovao eto amin'ny fahitalavitra MAHA-TV. Tapitra fitoam-piasana amin'ny janoary 2024 ny fipirenena, ary ny tokony ho izy dia amin'ny 2025 no anatontosana ny fifidianana filoham-pirenena. Taom-pifidianana noho izany ny 2024 ary nosoritan'ny depute voafidy tao Brickaville vavonina ny eo anivon'ny antenimieram-pirenena andinika ireo lalàna momba ny fifidianana ao anatin'ny fivoriana ara-potoana faharoa. Volaravoavy sy Tsirakotorsan. Vonona ny eo anivon'ny antenimieram-pirenena andinika ireo tolon-dalàna na volavolan-dalàna manokana entina natsarana ny zotra mpifidianana araka nambaran'ny deputen'ny Brickaville Satra Augustin. Ankoatr'izay dia ilaina ihany koa araka ny hevitry ny solombavam-bahoakan'ny Brickaville ny tokony hisitrahan'ny vahoaka ny lalàna nolaniany ny parlemente. Raha mahakasika ny fiamanana hiatrehana ny fifidianana, ny manana ny vomiera mahaleotena mahamisahana ny fifidianana antsika. Misy ihany koa ny observateur avy any ivelany izay vona hanaramaso ny fiatrehana sy ny fanomanana izay fifidianana izay. Kanefa raha misy ny fitondrasana an'izay volavolan-dalàna tolon-dalàna manokana na mety ho misy fanatsarana na fanitsehana hiakatra teo amin'ny antenimieram-pirenena dia vona tanteraka mihitsy ny solombavam-bahoaka amin'izao fiatrehanan'izao fiatrehana ny fifidianana fivoriana ara-potoana faharoa izao. Ny fiatrehana ny zavatra andrasanay anatin'izany manko dia ny favononanay andray ny tolon-dalàna izay hiakatra eto anivon'ny antenimieram-pirenena. Izay koa nefa dia mbola manao antsoavo amin'ireo lalàna efa nandalo fandaniana teto aminay mba tokony atao na avoaka ny arrêté d'application izy ireo ahafahany vahoaka malagasy misitraka an'ireo lalàna efa nandaniana teto amin'ny antenimieram-pirenena ihany koa. Mikasika ny distrikan'ny Brickaville manokana hitahitan'ny mponina amin'ireo kommuna efatra manakaiky an'i Dekalek nisitrahan'izy ireo herinaratra amin'izao fametrahana ny groupe fahaefatra izao araka nitatitra ny depute Satra Augustin hatrany. Nalaza misy tamin'ny herinandro ity fa misy ny fanatsarana ny fahazoana herinaratra nivoaka avy ao Dekalek izay venavinaina fa ho vita amin'ity ny 4e groupe ny andrasanay ao distrikan'ny Brickaville amin'izany. Na dia tsy ahenika ny distrikan'ny Brickaville aza ny fanomezana sy na fizarana an'izay herinaratra izay mba misy an'ireo kommuna efatra izay manamorona ny lalambiny izay tena manakaiky ny toerana io mba tokony hisitraka an'izany. Satria raha Andekaleka sy Lorendava ny kommuna mahazo ny herinaratra avy Andekaleka amin'izao mba tokony hitohy aty amin'ny kommuna rurale ny fanasana razanaka ary anivorano esta izany rehetrarehetra izany. Raha ny satrinay dia tena mahenika ny distrikan'ny Brickaville ny fahazoana an'izay kanefa noho ny fahasarotany sy fahazoana anazy tsikelikely dia mba irina ihany koa izany. Raha mpitso talata 8 oktobra no hisokatra ny fivoriana ara-potoana faharoany antenimieram-pirenena araka ny fandaharam-potoana dia hanomboka amin'ny 13 atoandro ny fandokafana amin'ny fomba ofisialy ho fivoriana io izay tarihany filohan'ny antenimieram-pirenena Razanamaso Kristina.